Ampifaliana ry havana no iarabanantsika rehetra mpijery sy mpiaino ny mpanaraka fandarana vendredi biblika tahatr'izao fotoana mamy zay ifanomezantsika izao indray. Ny lohahevitra zay arahantsika androany moa dia manao hoe fiangonana misionaly. Alohan'ny eritreretintsika zay fampianarana zay dia diary vavaka aloha sika. Ry Andriamanitra Ray tsara indrindro faly ny fonay. Fa ianao nidina teto amin'ny tontolo izao, namonjy anay, nanavitra anay, ary manome anay fiainam-baovao. Ary tsy zany ihany fa maniraka anay ihany koa ianao, hitondra fanafahana, hitondra fanavotana, hitondra famparezana ho an'izao tontolo izao, izay anjakany faratsy tokoa. Mino zay, fianao nampiorona anay mandrakariva amin'ny vonoana Jesosy tokoa, ary ampaheranay ka ahafahanay mijoro vavolomberinao. Amin'ny anaran'ny sy mafonjy mampatanay zany. Amen. Faly rabantsika rehetra ry havana ary mirary mandrakariva ny fampaherizan'i Jesosy ho antsika rehetra. Araka ny nambara teo dia ny fiangonana misionaly, io no lohahevitra zay hobanjintsika androany. Ny fiangonana misionaly dia avy amin'ny vombolana hoe misiona. Isika rehetra mahafantatra fa tsy voalaza atao amin'ny baiboly ny vombolana hoe misiona. Kanefa rehefa mijery ny baiboly manontolontsika dia hitatsika fa hita taratra amin'ny testamenta taloha sy testamenta vaovao izany misiona na iraka zany. Alohan'ny tena eritreretika ny fampianarana dia andetsika maky andin-tsoramasina iray izay anorenantsika ny fampianarana zay tena itony. Jaona toko fahafito-ambin'ny-folo, ny andininy fahavalo-ambin'ny-folo no vakitsika. Filazan'ny tsara araka Jaona toko fahafito-ambin'ny-folo ka ny andininy fahavalo-ambin'ny-folo ihany mivady izao amin'ny ran'i Jesosy. Tahaka nandrahanao ahy ho amin'izao tontolo izao, mba nandrahako azy kosa ho amin'izao tontolo izao. Amen. Araka nambara tao efa hita hatramin'ny testamenta taloha ary mbola mitohy amin'ny testamenta vaovao ny resaka mission na fandrahana. Fa ny zavatra mivainga indrindra dia ny hoe Andriamanitra tenany mihitsiny no manira-tena ho amin'izao tontolo izao, hanafaka ny olona izay mila fanafahana, hanavitra ny olona izay mila fanavotana. Hitantsika izany tamin'ny fanafahany zanak'Israely, fa izy tena mihitsy no nidina ka nanafaka ny zanak'Israely izay teo ambany fanadevozan'ny Egyptianina, izay nila famonjena, izay nila fanavotana ihany koa. Fa ankoatr'izay dia nanira mpanompo koa Andriamanitra, anisan'izany ohatra Jona mpaminany. Ankoatran'ireo mpaminany izay nirahan'Andriamanitra tao amin'ny zanak'Israely dia naniraka mpanompo ihany koa Andriamanitra ho amin'ny firenena hafa, hitoro ny fonjeny, hitaona ny olona hiavana amin'Andriamanitra. Fa ny faratapin'ny misiona izay hitantsika ao amin'ny baiboly dia ny fanondran'Andriamanitra ny zanan'ilay tokana, hanafitra antsika ary hameantsika fiainana mandrakizay. Ny vombolana hoe misiona sy ny hoe misionaly dia efa handretika. Ny tsara marina dia ny hoe misy fahasamihafana. Ny vombolana izay efa rentsika hatramin'ny ela dia ny hoe misionery sy ny hoe misionaly. Misionery moa zany dia anarana, fa ny hoe misionaly kosa dia mpamaro-toetra. Ny misionery dia ilazana ny olona alefa ho iraka any amin'ny toerana na firenena samihafa. Ho antsika FLM zao misionera tonga teto dia teo Norvezianina, teo ihany koa ny Amerikanina. Ny misionaly kosa dia sady iraka ny fiangonana no mpaniraka,
Ka voafatra ao anatin'izany ny toetry ny fiangonana zay manatanteraka ny iraka sy ny fomba anatanterahana zany iraka zany, ary ny tanjona kendreny ihany koa. Ny apôstôly no nametraka ny voambolana, tsy nametraka ny voambolana moa, fa nametraka ny fototra mahamisionaly ny fiangonana. Hitantsika maromaro ny andinin-tsoratra masina zay azontsika raisina, fa ny Korinthiana faharoa toko 5:5 no nitsongaina anehoana ny misionaly ny fiangonana. Voakitsika amin'ny anaran'i Jesosy zany: koa dia iraka solon'i Kristy zahay, taon'Andriamanitra mampangataka anay aminareo, solon'i Kristy zahay, ka mangataka indrindra aminareo hoe mihavana Andriamanitra ny ianareo. Araka nambara teo, ny hita ao amin'ny fiangonana misionaly sady mpaniraka ny fiangonana no iraina ihany koa, ary ny fototra iorenan'ny mamisionaly ny fiangonana dia ny fampihavana ny olona amin'Andriamanitra. Io nambaram-poly apôstôly teo io hoe: koa mangataka indrindra aminareo zay rahalahy, mihavana amin'Andriamanitra ny ianareo. Mitory fampihavanana amin'ny olona sika, ka taontsika hiavana amin'Andriamanitra ny olona amin'ny alalan'ny filazantsara anankiray, ary tanterahina ihany koa zany amin'ny alalan'ny batisa. Ny manaraka dia ho jerentsika kely hoe inona avy moa ny toetra ny fiangonana amin'ny mahamisionaly azy. Misy 5. Ny voalohany dia masina izy, masina zany fiangonana. Nahoana? Satria tenan'i Kristy eto amin'izao tontolo zao ny fiangonana. Fa ankoatr'izay dia masina ihany koa satria fiombonan'ny olona masina. Ny fahatelo, ao ihany koa ny famasinana fiangonana satria manana firaisam-piainana amin'ny Jesosy izy. Ary ny anankiray farany dia ny hoe ny fanahy masina izay miasa ao fiangonana amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra sy ny sakramenta dia mahamasina ihany koa ny fiangonana. Tsy maintsy amin'ny famasinana no ahatanterahana ny baiko irak' Jesosy, ary tsy maintsy masina ihany koa ny olona ay irahan'ny fiangonana. Eto moa dia makaroa le hoe masina. Ny anankiray dia ny hoe olona efa natokan'Andriamanitra ho an'ny tenany. Fa ny anankiray faharoa dia ny hoe olona efa nandray fanavaozana avy amin'ny fanahy masina. Misy fotoana maniraka mpanotafika masina ny fiangonana na mpitory filazantsara. Tamin'ny fiangonana anankiray izay fanesana, misy amin'ny mpanotafika masina olona efa vita batisa, zany efa natokan'Andriamanitra ho an'ny tenany, kanefa mbola misy mangeja satria mbola misotro zava-pisotro mahamamo zany ilay tovolahy. Dia hoy ny pastora ao amin'ilay toerana hoe tsy mety ny andefasana azy ny amin'ny tafika masina na dia kristianina aza izy, satria olona masina ary efa nandray fanavaozana avy amin'Andriamanitra no iraina ho amin'izany asa masina zany. Zay zany ny voalohany. Ny toetra ny fiangonana amin'ny mahamisionaly azy voalohany indrindra dia masina izy. Ny faharoa dia mandroso mandrakariva. Amin'ny teny frantsay dia hoe église toujours en marche. Tsy mijanona amin'ny toerana iray izy, zany hoe stationnaire, fa mivetra ny olona rehetra ary mandeha makamin'ny tany rehetra. Jesosy dia niteny tamin'ny mpianany hoe ho vavolombelony izy ireo manomboka ho Jerosalema, makany Jodea sy Samaria ary hatrany amin'ny farany tany. Raha ohatra ka hoaritsika amin'ny zavaboary zany dia tsy tahaky ny rano izay miambina amin'ny toerana anankiray na dobo, fa tahaky ny rano velona izay mandeha ka mitondra fiainana ho an'ny olona izay mandray sy misotro azy. Zay ny fiangonana, mandeha mandroso mandrakariva. Ary zay mahatonga antsika maniraka mpanao tafika masina, za mahatonga antsika maniraka evanjelista, satria ny fiangonana dia tsy mijanona amin'ny rindrina efatra fotsiny, fa mandefa iraka izy mivoaka ny rindrina efatra ny fiangonana mambara ny fitiavan'Andriamanitra. Tahaka an'i Jesosy tsy nijanona tao amin'ny toeram-boninahiny, fa nidina amin'izao zao hanafaka antsika.
de torak'izay koa nataon'ny fiangonana, tsy mijanona fotsiny ao amin'ny toerana misy azy izy, fa rehefa nandray ny famonjena izy, nandray ny fanavotana izy dia indro fa mandeha makany amin'ny tany rehetra. Ny toetra fahatelon'ny fiangonana misionaly dia mitondra fanafahana sy fanavaozana. Mitondra fanafahana sy fanavaozana. Liko atoko fahaefatra no anehoan'i Jesosy an'izany hoe mitondra fanafahana sy fanavaozana eto amin'izao tontolo izao no natongavany. Liko atoko fahaefatra andinin'ny fahavalo-ambin'ny-folo sy ny fahasivy-ambin'ny-folo no vakoa aminaran'i Jesosy. Ny fanahin'i Jehovah no atao amiko. Satria nanosotray hitoro-teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitoro fandefasana mifatotra izy, sy fampahiratana amin'ny jampa, hanafaka nampahoriana, hitoro ny taona ankisotrahany Jehovah. Tsindrina ilay tenin'i Jesosy eto hoe naniraka hitoro fandefasana amin'ny mifatotra izy. Andriamanitra naniraka Jesosy hitoro fandefasana amin'ny mifatotra satria maro ny olona izay mbola fatotra. Voafatotry ny tsy finoana, voafatotry ny fahakalana, voafatotry ny fahotana ihany koa. Ary isika mino zay nandray izany fanavotana izany, nandray izany fanafahana izany dia irana ihany koa hitory fanafahana, izany hoe hitondra fanafahana sy fanavaozana eto amin'izao tontolo izao izay anjakany faratsiana, anjakany fahafatesana. Ka amin'ny maha tenan'ny fiangonana, tenan'i Jesosy ny fiangonana dia hoeny azy ny hery hanafaka sy hanavao an'izao tontolo izao amin'ny alalan'ny filazantsara. Io nambarany eo amin'ny Matthieu hoe manome fahefana ho an'ny mpianatra izy mba hitory fahafahana ho an'ny olona izay mbola voafatotra. Ka tanteraka izany raha toa ka mandeha amin'ny herin'ny tenantsika, fa mila firaisana amin'ny Jesosy isika. Io moa nambarany eo amin'ny filazantsara Jaona hoe izao ny voaloboka, ianareo sampany tsy mahefa inona ianareo raha tsy miray amiko. Ary raha dikan'ny teny hafa dia mila fandraisana famonjena sy fanafahana zay atolo Jesosy. Raha tsy efa nandray fanafahana isika, nandray ihany koa ny famonjena, tsy afaka hitory izany fanafahana izany. Izany hoe ny olona mbola voakeja tsy afaka hanafaka ny hafa. Andeha voakentsika kely ny Petera faharoa. Petera faharoa toko faharoa. Petera faharoa toko faharoa ka ny andininy fahasivy-ambin'ny-folo. Petera faharoa toko faharoa ka ny andininy fahasivy-ambin'ny-folo mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Fahafahana no ampanantenainy ireny, kanjo ny tenany aza dia andevo ny fahalitoana, izay maharesy ny olona dia mandevo azy. Aleo seratsany hoe misy olona anankiray voafatotra natongona tanany dia irany izy hoe andany ianao manafaka ny ranonareo. Voafatotra izy, tsy afaka manafaka azy izy raha tsy esorina aloha ny fatotra izay mahazo azy. Noho izany ny olona izay mitondra fanafahana, ny fiangonana izay mitondra fanafahana sy fanavaozana dia mila mandray izay fanafahana sy fanavaozana avy amin'ny tompo sy aloha. Ary zay no hitantsika amin'ny mpianatra. Jesosy raha toa ka nifidy azy ireo, tsy avy hatrany dia naniraka azy ireo izy, fa nataony aloha dia nanafaka azy ireo tamin'izay rehetra nikeja azy. Dia rehefa afaka tamin'izany izy ireo, afaka 3 taona dia indro fa nirahiny amin'izay. Ohatra anankiray, ohatra ny azontsika raisina, i Jaona apôstôly ohatra tany am-piandohana, atao hoe Jaona zanabaratra satria nanjaka tao aminy fankalana. Rehefa tsy mety mandray azy ny vohatra anankiray dia hoy izy tamin'i Jesosy hoe mety va ianao raha ohatra ka gataka hafa eny an-tany zay mba hilatsaka amin'ny vohatra io. Tsy nanam-pitiavana izy. Fa rehefa nandray an'i Jesosy izy, ilay mpanafaka azy amin'izany tsy fananana fitiavana izany, dia tonga apôstôly ny fitiavana. Ary zay no nahafahany nahavita ny asa izay nandrahan'ny tompo azy. Ny fiangonana izay mitondra fanafahana sy fanavaozana eto amin'izao tontolo izao dia tsy maintsy mandray aloha ny fanafahana sy ny fanavaozana avy amin'ny tompo. Isan-karazany moa ny azontsika tanisaina amin'izany fanafahana izany. Fanafahana fankalana, fanafahana fitiavam-bola, fanafahana fitiavam-boninahitra sy ny sisa. Ny fahaefatra dia miaina fitiavana sy firaisanaina amin'i Jesosy. Izay ihany koa ny toetra ny fiangonana misionaly. Miaina amin'ny fitiavana sy ny firaisanaina amin'ny Jesosy.
ny fitiavana no maniry, araka ny tenin'ny apôstôly fa ny fitiavan'ny Kristy no maniry anay. Ny fitiavana no ahafahana manao ny asa ampifaliana, ary ny fitiavana ihany koa no akasitran'Andriamanitra, ary ny fitiavana ihany koa fanaovana ny asa amin'ny fitiavana no ahitana vokatra tsara. Averina kely, ny fitiavana no maniry atsika ahafahantsika matateraka izany. Ny fitiavana no ahafahana manao ny asa ampifaliana, ary ny fitiavana no akasitran'Andriamanitra. Fa ny anaray farany dia ny hoe ny asa n'Andriamanitra atao fitiavana ihany koa no mahavokatra. Paoly apôstôly dia milaza an'izany ary rehefa itsika tsenjery eo amin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo folo ao hoe na dia atolotrodorana aza ny tenako kanefa tsy manam-pitiavana aho dia tsinotsinona izany. Tsy afaka matateraka ny asa izay nanondran'Andriamanitra azy ny fiangonana, zany hoe tsy afaka mijoro amin'ny mahamisionaly azy raha tsy ao ny fitiavana. Jesosy dia manambara ao amin'ny filazantsara fa rava ny fanjakana miady an-trano. Tsy afaka miatrika ny asa izay nanondran'Andriamanitra azy ny fiangonana raha toa ka misy mikorotana ao aminy. Ary mila fitandremana fa tsy voatery tsy voatery fampanahy tahaka ny fitsakan-tsangana sy ny halatra ihany no amelezan'ilay ratsy ny fiangonana, fa eo ihany koa ny fifampiadinana sy ny korotana maro samihafa. Nisy fileovana iray izay efa niasana, de tao anatin'ny taona anankiray le mpitondra fileovana nalahelo satria ny fitandremana anankiray izy ka ny tonga ny fivorian'ny fileovana dia mandamina an'io fitandremana io no ataon'ny fileovana. De nahelo le mpitondra fileovana tamin'ny fotoan'andro, malahelo aho izy fa tsy afaka miatrika ny asa fampandrosona ny fiangonana fa isaka mivory ny fileovana de fandaminana ady foana no atao. Tsy mahatateraka ny maha fiangonana misionaly azy ny fiangonana raha toa ka tsy ao amin'ny fitiavana. Ny farany, ny toetry ny fiangonana mamisionaly azy dia miady sy mandresy. Miady sy mandresy. Jesosy dia efa niady ary nandresy izy. Nandalo fahoriana izy, nandalo fanenjehana izy, nandalo fiaretana hatramin'ny fahafatesana izy, kanefa nandresy izy, resy ny fahavalo rehetra. Ka ny fiangonana ihany koa izay manara-dian'ny Kristy, izay moa maha-kristianina antsika, de mandalo zany ady zany, ady amin'ny fanahy, ady amin'izao tontolo izao. Kanefa ny toko lehibe ho antsika, Jesosy efa nandresy io zany dia handresy tahaka azy ihany koa ny fiangonana. Amin'izao fotoana izao dia eo ny fampitahoran'ilay ratsy hoe raha ohatra ka ho antsika FLM, ao ny silamo, ao ny franc-maçonnerie, ao ny sekta isan-karazany. Kanefa ny toko lehibe dia zao, ady atrehan'ny fiangonana zany, ary andresy ny fiangonana raha toa ka miankina amin'i Jesosy izy, mamela an'i Jesosy hanjaka tokoa ao anivon'ny fiangonana. Io moa toka efa meny Jesosy hoe ny vavahady ny fiainatsika tsy haresy azy. Ny toetry ny fiangonana dia miady izy, fiangonana misionaly maromarina kokoa, miady sy mandresy. Izany amin'ny ankapobeny ny toetry ny fiangonana ama misionaly azy. Ka dia miandry ny fampianarana, ny fanontaniana avy ety amintsika, dia afaka mamaly zany ny tenanay raha toa ka misy ny fanontaniana izay apetraka. Araha ny nambara teo mandrapatonga ny fanontaniana avy ety amintsika, ny voambolana hoe misionaly voaingana atao anatin'ny 10 taona, fa efa hatrany am-pandohana zany, hatrany amin'ny testamenta taloha de efa nisy ny misionana tompo Andriamantsika, ary mbola nitoy zany ateny testamenta vaovao, ary mbola hitoy zany mandrapatonga amin'ny fotoana zay evian'i Jesosy tamin'ny raha olo-lanitra. Moa nambarany hoe hotorinan'ny zao tontolo zao ny filazantsara zay vao ho tonga ny farany. Zava-dehibe ho antsika ny mahamisionaly ny fiangonana satria mariky zany fa tia zao tontolo zao Andriamanitra, tia ny hovonjena ny olona rehetra. Nefa midika ihany koa zany fa ametran'Andriamanitra fitoisana ny fiangonana, zany hoe nofidiny ho mpiara-miasa aminy isika. Tena voninahitra zany, ka azontsika atao
ny manome voninahitra an'Andriamanitra manoloana zany tokoisana lehibe zany. Eny ary misy manontaniana ato hoe verina tanisaina ve reo toetra misionaly fiangonana azontsika averina. Ny voalohany dia masina izy, ny faharoa masina izy hoy isika teo satria hoe tena Kristy fimbon'ny olona masina firaisam-piainana amin'i Jesosy eo ihany koa ny fanahy masina izay manjaka eo aminy. Ny faharoa dia mandroso mandrakariva toujours en marche. Ny fahatelo dia mitondra fanafahana sy fanavaozana. Ny fahaefatra dia mena amin'ny fitiavana sy ny firaisana ainan'i Jesosy. Tsy mahefa ninino tsika raha toa tsy ao ny fimbonantsika amin'i Jesosy satria Jesosy le maneraka antsika no manateraka ny asa. Iny ambaram-boly apôtôly ao amin'ny epistily izay nosoratany hoe i Paoly izy namboly, i Apôlôsy nandena fa Andriamanitra zay mampitombo noho izy. Ny farany dia fiangonana miady sy maresy. Zay ngamba no fanazavana akapobeany mikasika ny tokoetra ny fiangonana amin'ny maha misionaly azy. Fantatro ohatrany tsy de misy fanontaniana mipetraka amintsika. Ny azo ampaherezana antsika dia hoe arakaraka ny herison'ny fiangonana no voamaika mahatezitra ny fahavalo ka mahatonga azy manao izay fomba rehetra anakivinan'ny fiangonana amin'ny fomba maro isan-karazany zay sika mahita azy any amin'ny toerana zay misy atsika tsiraray avy any. Saingy ny toky lehibe ho atsika araka nambara teo aloha dia ny hoe ilay Andriamanitra zay naniraka momba sy mampahery ary miaro ihany koa ny fiangonana. Tsy tahaka ny any miaramila, tsy hoe manaratsy miaramila moa fa fampitana mba azahoantsika azy. Miaramila rehefa maniraka ny ambogrady tahaka hoe jeneraly ohatra na commandant, izy mijanona ny toerana zay andrahany, fa lay ambany grady kosa dia rahana analoha any miasikady. Fa ny antsika kosa ny kapitentsika dia tsy iza fa Jesosy, izy mihitsy no mialoha lalana ary efa nandresy ny fahavalo. Fa ny anjarantsika dia manaraka azy, ka ny olona zay manaraka azy dia andresy mandrakariva. Ary apôstôly ary dia nilaza hoe manoatra noho ny mpandresy. Dia tena mampahery atsika ny fahafantarantsika fa Jesosy tsy misaraka amintsika fa momba antsika. Inona pastora no hevitra mba afaka koa ny kristianina 3 millions eo amin'ny Luteranina ka tena ho afaka hanafaka ny afaka tokoa satria maro ny tsy mijoro sika, ohatra hita ny kolikoly sy ny sisa. Ka ny mahatonga ny kristianina tsy mahajoro dia tsy manofo amin'ilay loharano tsara indrindra izy dia tsy inona fa ny soratra masina. Ny soratra masina na ny tenin'Andriamanitra zay mampitombo atsika amin'ny finoana. Ny tenin'Andriamanitra ihany koa zay manavao atsika, tonga atsika ho tian'Andriamanitra tokoa. Ka raha vao tsy ampy ny fanovozan'ny kristianina zany loharano fototra zay mamelona sy mampahery azy zany dia ho reraka izy. Dia amporisihana zany ny kristianina ahafahany tena mijoro amin'ny maha fiangonana misionaly azy mba tena hivelona sy lona tokoa amin'ny tenin'Andriamanitra. Hitantsika zany mankalaza ny fahadimanjato taonan'ny réformation tsika zao. Lutera tamin'ny fotoan'andro tena mafy miady zay nysedrainy satria ny fiangonana manontolo mihitsy no nanohitra ny Lutera. Misy ihany ny momba azy fa vitsy. Kanefany natanteraka ny mission na ny andraikiny izy satria ny soratra masina natao hivonjatra. Ny tenin'ny Kristy io no nataony ho fahefana faratampony. Ka isika kristianina mila mitandrina fa amin'izao fotoana izao tena maro ny fomba zay entin'ilay ratsy handrebirebena ny kristianina mba ho variana ka tsy hanovo ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Fa ny fiangonana zany dia mila manovo mankariva amin'ny tenin'Andriamanitra mba hitombony amin'ny finoana sy hitombony ihany koa amin'ny fitiavana ka tanterahany izay maha fiangonana misionaly azy zay. Tsy mbola misy fanontaniana hafa afaka mandeha amin'ny mesazy moa tsika raha toa ka misy fanontaniana hafa. Amin'izao fotoana zao moa ankoatran'ny mondialisation dia etsy-andany ihany koa ny ady lahy eo amin'ny fiangonana. Io moa efa nambara teo hoe
raha mikorotana ny fiangonana tsy afaka miatrika miasa zay nanoran'Andriamanitra azy izy. Noho zany de mila mitandrina fiangonana, mila mitandrina ihany koa ny sampana ao anivon'ny fiangonana, satria indraindray tsy le avy any avelany loatra no fahavalo izay mampikorotana ny fiangonana ka tsy havitany an'ilay mahamisionaly azy fa samy ny ao anatiny no mifampikatroka, mifampiandany dia mahatonga ny fiangonana tsy afaka miatrika ny mahamisionaly azy. Raha toa ka tsy misy ny fanontaniana dia mamaraparana ny fandaharantsika isika, kasitrahana indrindra sika manaraka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ny fandaharam-potoanantsika androany dia mankasitraka indrindra andreo tompon'andraikitra isan-tsokajiny zay nampijoro sy mandrindra n'izao fandaharana izao, ary mankasitraka ihany koa ny mpijery rehetra, ny tompony hampahery-antsika ka tanterahantsika ny mission zay napetrak'Andriamanitra tamintsika tsiraray avy. Isaorantsika Andriamanitra sy nifidy ny fiangonana Loterana isan'ny irany eto amin'izao tontolo izao, dia ny tompony no mampijoro mandrakariva ny fiangonantsika ka ahafahantsika mijoro vaolombelony mandra-pahatonga fotoana izay ny Jesosy eny amin'ny raha olanitra. Ivavaka isika. Mahafaly ny fonay Andriamanitra ny misaotra anao fa tia izao tontolo izao tokoa ianao, ary tianay koa satria novidianao tanaty maro izany mba hanambara ny fitiavanao. Tsy hainy izany fa ianao Jesosy Tompo izay efa niantso sy naneraka anay no angatahanay, ampahery anay, ampijoro anay mandrakariva, ka dia eo aza ny fakapanazy ataon'ilay ratsy amin'ny alalan'ny vola, voninahitra. Io ihany koa ny fomban'izao tontolo izao dia ianao Jesosy Tompo mampijoro anay. Taro izay tompo hanetry tena mandariva, iaiky fa tsy mahaleo teny izahay fa mila anao. Manantena izay fa ianao nampahery ny fiangonanao, ianao no hitay ihany koa ny tsiraray avy ka hahafahany manambara ny fitiavanao, hahafahany manambara ny famonjenao amin'izao tontolo izao izay mila izany famonjena tokoa. Amin'ny ranomasina sy mahavonjy mankatana izany Jesosy. Amen. Dia mametry mandra-peona tokoa Jesosy hita sy hampalentsika tsiraray avy. Trizami tanu, travulukia, sansi mitara.